Gaga izy zany raha raha vita tsara. E atao ty mba monsieur le maire et chef commune sy président district manapaka an'izany, miara-manapaka eto. E androany faha-16, sabotsy faha-16 ny volana juin taona 2018 no itokanana ity fiangonana atao hoe Angara eto amin'ity faritra Ambohidrazana ity, eto anoloan'ny ben'ny tanàna Antanety Bembojoky sy ny secrétaire général amin'ny commune Ampitatafika izay misolo tena ny ben'ny tanàna Rado Raparawelina ary ny ben'ny fokontany, lehiben'ny fokontany Madame Daniela sy ny lehiben'ny vohitra Monsieur Jean-Jacques no ary Pasteur Mayola sy ny vadiny no itokanana ity Angara ity amin'ny anaran'i Jesosy. Dia mandroso ary tsika zany eo. Jehovah Ray ô, Andriamanitr'i Abrahama Ianao, Andriamanitr'i Isaka, Andriamanitr'i Jakoba. Misaotra nanomezanao ity trano fivavahana ity ho an'ny mpanomponao eto amin'ity faritra Ambohidrazana ity. Dia izay fotoam-pivavahana atao ato re dia iainanao Andriamanitra. Raha mifona sy mangataka famelan-keloka aminao ny vahoaka ato dia hamela heloka ianao any an-danitra. Raha marary izy ireo ka mitaraina mivavaka ato dia hositraninao ny aretina. Raha sahirana amin'ny fitadiavana sy ny ara-bola izy ireo ka mitaraina ato dia omenao izay ilain'izy ireo. Raha manana olana koa izy ireo ny tokantranony ka mitaraina mba hovahanao ny olana tokantrano dia omena any an-danitra ianao raha mitaraina ato izy ireo. Dia raha misy vahiny koa tonga ato hivavaka hitaraina aminao dia omenao koa ianao any an-danitra dia hovalianao koa ilay fivavak'izy ireo mba ho fantan'ny vahoaka rehetra fa misy Andriamanitra mihaino. Ianao ary ny dera sy ny haja. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tsara ny Tompo, tsara ny miaraka amin'ny Tompo, Izy ny Mpanjakan'ny mpanjaka, deraina ny anarany, fifaliana ny miaraka aminy. Raiso ary ny tsodrano avy amin'ny Tompo. Ary Jehovah dia niteny tamin'i Mosesy sy Arona ka nanao taminy hoe, Izao teny izao no entinareo mitsodrano ny zanak'Israely. Hitahy anao anie Jehovah ka hiaro anao! Hampamiramiratra ny tavany aminao anie Jehovah ka hamindra fo aminao! Hanandratra ny tavany aminao anie Jehovah ka hanome anao ny fiadanana. Amen. Amen. Sahabo Jehovah sy Pasitera Mola. Sahabo Jehovah sy Pasitera Mola. Tsisy mafimafy noho izany ve? Sahabo Jehovah sy Pasitera Mola. Horakoraka be! Horakoraka be! Partage mafy be! Famonjen'Andriamanitra, filazana ny Tompo anie amintsika tsirairay avy. Veloma tompokolahy, veloma tompokovavy.